ny tena fiainan-dRamalagasy. Tao anatin'ny taona maro dia nizaka ny tsy eran'ny aina ny Malagasy, teo ny fahasahiranana maro isan-karazany, ny fahantrana, ny tsy fandriampahalemana, fa indrindra ny tsy fisitrahana ara-dalàna ny jiro sy ny rano izay nanosika ireo tanora nitolona an-dalambe, anisan'izany ny mpianatry ny Polyteknika Vontovorona. Ny fiainan'izy ireo indray no arahintsika eto amin'ny tena fiainan-dRamalagasy anio. Ny fiainana ety amin'ny Polyteknika Vontovorona ety anivon'ny campus moa izany tena mafy, tena mafy izy satria resaka fotsiny amin'ny jiro sy rano izao tsika dia ny jiro sy rano matetika tena tapaka mihitsy. Ny rano moa izany ara azo efiana ihany fa mba hoe afaka mankany an-tanimbary raha hoe tena tsisy rano mihitsy fa le jiro tena misy fotoana izao hoe ao anatin'ny iray andro tena 3 heures ihany mandeha na 2 heures. Anisan'ny mampitaraina an'ireo mpianatra ny fotodrafitrasa izay tena efa tranainy, tsy nahitam-panavaozana mihitsy tao anatin'ny taona maro. Fotodrafitrasa tena efa ela loatra, tena efa ela loatra ilay izy, efa tamin'ny andron'ny Ratsiraka mantsy ny tety dia le van-, le tuyau any ambany any zany tena efa bombogolo sy arafesina daholo, na ny rano miditra amin'ilay izy ara misy fotoana eo amin'io robinet io misy taitaim-by milatsaka zany, indraindray koa ary ilay izy mifangaro amin'le le tuyau ana tay any ambany any, dia indraindray mifangaro ilay izy dia ohatran'ny hoe mihinana maloto anay zany zay. Anay zao mipetraka ambany dia raha mandeha zao izahay dia misy rano avy ampiasain'olo ambony ao mitete avy anay aty ambany, dia nefa ko rano avy maloto avy any amin'ny WC kanefa mitete avy amin'ny lohanay, lasa ota zany anay. Ny trano ipetrahan'ny mpianatra tsy vitan'ny hoe efa tranainy fa mbola tery ihany koa ka latabatra kely iray no ifandimbiasana rehefa mba mianatra lesona ao an-trano. Ana indray zany eo amin'ilay chambre indray zany zay zao enina mipetraka ato dia tena tery, tena tery, tena tery ilay izy. Zao hitanareo zao hoe misy ampiana superposé anankitelo zany dia manao ambony ambany eo daholo, tena tery ilay izy. Dia fandimbindimby, fandimbindimby na hoe eny ambony fandriana eny ny sasany mameratra ordi na eny manao devoir. Etsy andanin'izay, ny ray aman-dreny no mamatsy ny mpianatra, ka izay vatsy kely avy any no atao izay hahampy azy mandritry ny taona. Ety moa izany ny sakafo ety araka ny maha hoe, izay moa izany tsy dia hoe manana ray aman-dreny hoe hanina fa izay vola ray omen'ny ray aman-dreny any ihany no tsy maintsy tsitsiana e, iny no tsy maintsy tsitsiana dia ilay sakafo izany tena tsy zarizary ny ety satria katilesy, mofo anana, izay foana aloha izany no tena sakafonay aty. Ankoatra ny jiro izay miteraka olana ho an'ny mpianatra ny fahatapahany dia eo ihany koa ny olan'ny rano izay efa sady tapaka matetika no mbola rano maloto ihany koa. Ohatra hoe ilay jiro izao tapaka foana tontolon'ny andro dia mba amin'ny alina kely iny izy miverina dia tena manao ezaka mihitsy miari-tory amin'iny izy miverina iny dia ampitsony iny tena hoe indraindray tratran'ny voan'ny tazo na hoe tratran'le miari-tory be iny zany e, dia any am-pianarana tsy dia mifantoka na hoe mivadika aretina ilay izy. Dia eo amin'ilay sakafo hohanina indray amin'ilay rano, amin'ilay rano efa betsaka mihitsy izao ny efa nisy ankizy maty tamin'io rano io mihitsy izao. Izahay moa izany dia tsy misitraka ny rano madio sahaza ho anay amin'izao fa dia ny rano ety rano maloto dia miteraka tsy fahasalamana ho anay, indrindra ho amin'ny vehivavy izany ny amin'ny hisasana sy ny hisotroana. Ny trano fidiovana sy fivoahana moa efa tsy lazaina intsony, zara raha misy ampiasaina, trano fidiovana iray ho an'ny mpianatra 80 mahery ka miteraka filaharam-be isa-maraina. Amina douche sy WC tena filaharana satria ny toilette ety izany tena efa simba ny ankamaroany dia ao anatina trano iray izao eo amin'ny iray eo ny mandeha dia iny itambarana dia iny ivezivezeny ilaharana eo. Dia tena tsy afenina aloha fa misy fotoana tsisy moyen hisasana fa dia mandeha amin'izao any am-pianarana. Izany rehetra izany no nanosika ny mpianatry Vontovorona nitolona fa tsy sanatria ditra araka ny fihevitry ny olona, hoy izy ireo. Ankehitriny, niova ny fitondrana. Mety hamaly ny hetahetan'ny mpianatra ve ny praiminisitra vaovao izay vao notendrena ny alatsinainy lasa teo? Ny tena fiainan-dRamalagasy.